Venez nous rejoindre pour deux journées de réveil, le week-end du samedi 30 septembre à partir de 10h et du dimanche 1er octobre à partir de 14h30 au PK0 à Tammin. L'entrée sera gratuite, soyez les bienvenus. Je t'aime, papa, tu es tout pour moi, Yeshua. Ho antsika eto Antananarivo sy ny manodidina ary avy any amin'ny faritra ihany koa, faly manasa anao izahay hanatrika ny fivoriam-pifohazam-panahy izay hatao ao PK0 Antanimena, ny asabotsy faha 30 ny volana septambra, manomboka amin'ny 10 ora maraina sy ny alahady voalohan'ny volana oktobra, manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro. Tsy misy vidim-pidirana, tongava soa daholo tompoko. Papa, tu es tout.